Atolotry ny Viva Radio anao ity anio ity. Ora farany. Tantara nosoratan'i Ny Fandresena. Mpilalao ny tantara, Fetra Raobelina. Soa Faniry, Miravo. Niaraka tamin'i. Ny Volatiana Rajoelisoa ary i Fiffi. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Ora farany. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro voalohany. Rehefa avy eo izany e! Raha tsy olana be dia mba alaivo aty mihitsy aho ka! Eny letsy a! Amin'ny 5 izany izay mirava dia tokony efa ao ialahy amin'izay a! Ok! D'accord! Bisous! Bisous! Le bandy nolazaiko an-dry hoe mankalaza ny anniversaire-ny androany e! Ahoana marina izay programme izay e? Raikitra ihany e? Oadray! Tsika indray ry kala rehefa izay dia izay ah! Ok ary e! Ahitako ny fomba hialana an'i Johary mantsy ko! Hum! Mba atorao kosa aloha ny famehezana iny bandy iny an-dry e! Mandreraka be! Fa tsy mahasakana handeha amin'izay tiako atao izany aloha e! Nga moa efa misy zavatra mampifamatotra na hisaraka any aza? Jereo koa fa dia miteniteny foana. Ka hitako. Nefa vao tsy antsoin'i Johary kely dia efa mimenomenona ohatran'ny loha tapaka. Eny e! Izy tiako fa kosa aleo aho hanao izay mahafinaritra fa fandalovana ny fahatanorana. Hum! Marina izany akia. Sao dia efa manjafy eto vao hisary gaigy amin'ny lantitra etsy sy eroa ko. Ndry ihany. Ndry miteny amin'io ohatry ny mba hendry be. Efa hendry ihany ny anton'ireny e. Sady aleo samy mba manao ko. Hum! Loïc ve ozy ry tsy hanana sipa ankoatra ahy? Hum! Lainga izany. Za aloha mino e! Ndry ny diso saro-piaro. Eny hoa e! Iza izany? Loïc? Manao inona indray io? Lasa akia! Raiso aloha ity fa mivombona mandreraka be. Mangina re. Allô? Coucou ndry! Coucou! Toa ela be vao nandray appel e! Azafady lesy fa mbola nijery ny sakafonay za teo a! Ein! Ie, dia ahoana? Inona ny vaovao? Malahelo an-dry aho dia niantso. Andray! Zay ve vao nalahelo? Efa ela mihitsy fa zao vao malalaka e! Hay ndry ihany ny asako. He indray ary e! Alaiko ndry rehefa mirava rariva. An? Alaiko hoa, amin'ny 4:30 aho no miala aty dia maka an-dry any. Mety e! Fa ahoana? Akaty hono Loïc. Aza mitapy fa ny grano efa masaka. Dia ahoana akia? Ao, tsoko. Io moa ambony excuse fa lany fotsiny ny fahanana e. Teneno akia hoe miasa alina ndry androany dia tsy afaka mody ah. Zay lazainao azy dia aza be resaka be fa taraiky be. Ok ary e. Allô, fa nisy inona? Allô? Ohatran'ny tsy naheno inona intsony aho teo. Na za koa aza gaga be. An an. Fa efa miverina normal izy zao ka. Dia ahoana amin'izay hozy elah a? Alaiko any hoa ndry rariva a. Ka za zao tsy afaka hamody fa miasa alina ko. Nisy narary ny mpiasa dia za no voatendry hisolo azy. Zany ve? Nefa za te hahita mafy an-dry mihitsy anie e. Eo re fa afindrantsika fotoana hafa izany a. Rahampitso aho tsy miasa maraina dia rahampitso mihaona. Eny ary e. Aa dia aza malahelo be moa e. Ok, tsy maninona. Misakafo izay io, manasa? Hiala kely aloha fa mazotoa nareo. Ok ary e! Merci! Oay hoa ry Lala. Toa tsy mba misy hoe bisous na je t'aime fa tapaka fotsiny amin'izao. Eche! Inona no esako saina an'izany? Milamina iny izany e. Enga anie Henri tsy hanondrana hitsehina eo. Tsia, Henri izany ry kala mbola nifamaly tamiko tamin'ny maraina. Tsy ho tonga eo izany iny. Hey! Milay izany e! Viva 98.8. Lala, manja loatra akia ndry a! Tsara foana na tsotra na mianjaika. Tena tiako Lala. Fa indraindray nefa tsapako hoe tsy mifandanja izany ny fifankatiavantsika sy ndry. Betsaka loatra ny avy aty amiko raha ny fahatsapako azy. Saingy matahotra ny ho very an-dry aho. Ahy irery ndry, ahy hatramin'ny farany. Ahy ka tsy hamelako raha tsy manaiky ho ravako ny tokantranoko. Manantena mafy aho hoe mba ho hendry tsara ndry any amin'izay asa ataon-dry any. Matoky an-dry aho rahalahy a! Iza indray re izany miantso amin'ny andro alina izany e? Sa hoe misy sakoroka ka tsy maintsy manakorontana ny chef? Oay, hay Fitia, misy inona ary? Allô Fitia? Ohatran'ny miantso ministra lesy ny miantso anareo. Fa ahoana? Ary inona izany tabataba be izany? Tongava aty Avor elah zao. Fa hanao inona an'ity andro alina be ity e? Eo moa Loïc mba tongava. Hamonjy fety aty za sy Lala dia mitady hivadika izany ireto bandy ato ireto. Hivadika ahoana? Angaha nareo roa ihany no tovovavy any ka? Ie! Fa tsy azoko mihitsy. Tongava moa aty e! Johary mantsy izao ho tonga eo an-tanà dia tsy mety raha mijanona irery ato nefa i Lala. Dia maninona anefa raha hoentinareo miaraka aminareo izy e? Ka i Lala anie mamo be e! Tsy tian'i Johary mihitsy nefa izany. Izy koa vao tonga eo dia tsy maintsy hitondra hody. Hoe ty e! Aza ela moa Loïc a! Villa vert reto aby izay. Za mety mbola tohatra ihany fa Lala no tena atahorako. Ok ary e! Ho avy aho zao. Inona indray ary izany? Olona milaza hoe miasa nefa dia any amin'ny bord no mila vonjy. Odry! Fa ndeha ho aiza elah? Misy olona alaiko vetivety. Eo mba omeo an'ny lakile ny fiara ange za azafady e. Io mihantona io. Fa iza izany alain'lah any izany? Rehefa tonga avy any aho dia ho fantatry ndry ihany e. Ô ry Loïc a! Amin'ity andro efa amin'ny 12 alina? Tsy maintsy mandeha hoa za fa vonjeno ity. Eny ariko. Mitandrema tsara a! Ok. Milala. Inona indray ary izany? Viva Radio nanolotra ho anao teo. Ora farany. Tantara nosoratan'i Ny Fandresena. Novelomin'i Fety Raobelina. Soa Faniry. Miravo. Niaraka tamin'i. Ny Volatiana Rajoelisoa ary Fiffi. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Ora farany. Tantara notontosain'i Maningotra. Reneso rahampitso ny tohiny.